ny anetanana antsika rehetra dia aoka hijoro hatramin'ny farany tokoa araka ilay tenaandriamanitra teo hoe izay mahatra hatramin'ny farany no vonjena. Ny tanjona ny fanompoanan'i Jesosy dia ny ho any an-danitra, izay ny vokatra. Raha maharitra tsika amin'izao fanompoanan'i Jesosy izao a, dia ho any an-danitra. Ka mba tenikely ho antsika rehetrarehetra, tazomy tenaandriamanitra ao amin'ny Romanina toko fahavalo dia ny andininy fahatelo amby telopolo angambany izay manao hoe: aoka tsisy asaraka antsika ny fitiavana an'i Kristy, na fahoriana na fahantranana fanenjehana na fitanjahana na inona inona zavatra misy eto amin'izao tontolo izao ity, dia aingana hoe tsisy asaraka antsika ny fitiavana an'i Kristy. Fa raha Andriamanitra momba antsika tsisy atohatra antsika izany. Ka raha teaka marobe ho an'Andriamanitra isika dia anao aleluia marobe kosa tsisaleloa zany dia rehefa any an-danitra zany. Aleluia! Izy tsy manao fangana tsy ho any an-danitra ny sasany. Rehefa any an-danitra zany ange tsy misy resaka gasy teo frantsay tsony any e, fa ny resaka any dia resaka aleluia sy amen fiderahana an'i Jesosy foana. Ka raha etitsika tsy zatra dia tsy haiko hoe ho tafiditra sa tsy ho tafiditra, fa tsika matoa tonga eto a, eto ny andriamanitsika androany. Amen! Tenena tonga eto ny andriamanitra androany. Eto ny andriamanitra androany. Karamina ianao raha hiderasy. Dia tenena akaikinao hoe sa tsy zany ve hoe? Sa tsy zany ve? Mbola teaka mabetsika ho an'i Jesosy. Aleluia! Na inona inona avy atrehanao a, na inona inona olana atrehanao a, izao foana tsarovy hoe ilay Jesosy eto boko, ilay Jesosy eto potika, izy tsy miova ho mary senior mandrakizay. Izay nataony tamin'ny andron'ny fon Jesosy tety ambony tany, nataony teto, namonjina, nasitrana, dia ho ataony amin'ny fiainantsika ihany koa izany. Amen! Fafana mafisako hoe ilaina ilay finoana, satria raha tsy manam-pinoantsika dia tsy hanantena hita zavatra avy amin'ny Tompo. Fa ny olona manam-pinoana ihany a, manantena ny Tompo ihany a, dia ho tsara aminao izy. Ka dia ivavaka izany a ho antsika ray, ary tsy ho an'ny ray ihany koa fa ho an'ny vehivavy rehetra, mba hisy tanany Tompo ilay ho antsika isanandisanandro. Raha hiasa ianao dia hisy tanany Tompo, hifoha ianao dia hisy tanany Tompo, izay rehetra ataontsika dia hisy tanany Tompo, dia ho gaga ny olona rehetra hoe nareo izany tena olona hafa kely anareo. Ny olona eto amin'izao tontolo izao taitaitra, fa ianao tsy taitaitra raha mihitsy ianao, satria nahoana lehibe ny ao anatsika ny amin'izao tontolo izao. Izany izany dia tenena olona akaikinao sao dia olona taitaitra ianao, fa tsy tokony taitaitra izany. Arak'ilay hira teo tsy hira fotsiny efa tena. Izany izany. Aleluia! Izany miaraka an'i Jesosy a. Aleluia! Efa mihaino fona ny fanahy masina amin'izao fotoana izao. Asa anatiny hitananao a, tsarofa ny Tompony tena izy tsy manana fanahy amin'i Kristy dia tsy azy a. Tiako mihitsy ny anapaka ny fiainanao izany fanahin'Andriamanitra izany, satria araka ny tenin'Andriamanitra hoe aoka andeha araka ny fanahy ianareo izy izy, fa tsy andeha araka ny nofo intsony. Tsarovy ry fiangonana, fa tepolo ny fanahy masina ianao, amatepolo ny fanahy masina anao. Dia Romanina toko fahavalo dia ny andininy fahaefatra ambin'ny folo manao hoe zay zanak'Andriamanitra izy dia manaiky fitarihany fanahy masina. Na ovinana na iza na iza toerana misy anao, ilaina ianao manao sitrapon'Andriamanitra. Satria izay manao sitrapon'Andriamanitra izy ny tenin'Andriamanitra no avianin'Andriamanitra, ary izay manao sitrapon'Andriamanitra no mahatra mandrakizay mandalo izao fiainana izao rehefa malala. Na dia toatra mamirapiratra azy, na dia toatra mahafinaritra azy, tsarofa mielona ihany izao. Potika ao anatin'ny mpimaso izy ny tenin'Andriamanitra. Faharaka tenin'Andriamanitra, faraha hoavy ny andron'Andriamanitra, dia ao anatin'ny mpimaso tontolo izao dia ho ravy. Ao anatin'ny mpimaso tontolo izao dia ho potika, ary ao anatin'ny mpimaso tontolo izao dia tomany sekoka ny tenin'Andriamanitra. Fa ianao kosa ry zanak'Andriamanitra, tehirizy madio ny tenanao, manana teom-panaharaka an'Andriamanitra, tazomy ny tenin'Andriamanitra, menoa ny tenin'Andriamanitra. Tsarofa eto amin'izao tontolo izao ity dia misy feo anakiroa rentsika eto, ao ny feon'Andriamanitra, ao ny feon'ny devoly. Fa ny tena tsara, tena mampandroso anao sy mampiorina anao a, dia izao ilaina anao mihaino ny feo an'Andriamanitra. Amen! Amin'izao fotoana izao raha ihaino ny feo ny fanahy masina. Amangy antsika eto ny Tompo-androany, ame sary izy ny amin'ny zavatra efa vitanao sy zavatra mbola tsy vitanao. Mbola manatsotra ny tanany aminao Jesosy ankehitriny, mbola mamindra fo amintsika ny Tompo ankehitriny. Fantanytsika rehetra izay tonga eto a, tsy mba manana fiainam-bavaka,
Ndina fa nem tuka tanwane de peda be mitsotsi mavava ka ne tanwane mizofukonzo. Ba fantatra ko fa malahelo ngi Jesus ya mazana ne nao. Mahita no tsi mavava. Misy aza tonga eto tsi misy manana fanana geta eto ny tompokore mba nirena de mantro anatin'ny sekonda iray. Fa te varina zao fianana zao, varina zavatra ny tany. Tsarofa me potika ngi ty tany ty. Me rava ngi ty tany ty. Fa enao manana wafy mamirapiratra anao. Manana wafy mamirapiratra anao. Raha miainy tsara ny feon' Jehovahandriamanitra ho anao. Amen. Laina anao manatanteraka reny tenin'Andriamanitra izay nampianarina anao reny. Laina anao mivavaka. Fa zay be vavaka dia be hery. Ary raha tsy mivavaka isika dia kely hery. Ny olona mahery no afaka hitsany tsena Jesosy any amin'ny lavalanitra. Ny olona mahery no afaka eo any an-danitra. Ary ny olona mahery no tsy afaka hitanodika raha hitany any amin'ny lavalanitra Jesosy. Manahoana ny herim-pananao amin'izao fotoana izao? Manahoana ny herim-pananao amin'izao fotoana izao? Tena olona mba mafana tokoa ve ianao? Fa tompony tenesa tsy tiany mafana, tsy tiany mangatsitsika, tsy tiany matimaty. Fa tena ilain'Andriamanitra dia ilay mafana izany. Amen. Fa raha matimaty isika dia alohan'ny vavan'Andriamanitra. Ka mivavaha ianao. Tsy noho ny andraikitra dia tonga eto ianao androany. Noho ny tahotra ao mpanompon'Andriamanitra dia tonga eto ianao androany. Foka tena meno fonao amin'izany hoe tahotra an'Andriamanitra izany. Noho ny tahotra an'Andriamanitra dia manaiky an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ianao. Ary laina matahotra an'Andriamanitsika. Indraindray olona no atahorantsika. Fa nanay Andriamanitra tsy atahorantsika. Fa tsarofa Andriamanitra ilay mahavonjy sy mahay mahavery any amin'ny elo izy. Fotoana fosy izany dia ho avy Jesosy ry avamalala. Laina miambina ianao. Mila mitoetra tsara sika. Amin'izao fanarahantsika fanompontsika an'i Jesosy izao. Fanta fa misy olona matimaty eto androany. Matimaty ny ara-pananao. Na ianao ara tsy mahazo aina mihitsy ianao. Mivavaka ianao tohatra ny tsisy heretina loatra izany intsony. Satria latsaka ny herim-panao anatinao. Androany Jesosy dia miteny anao amerina ny herim-panao anatinao izy. Amerina anao ao fitiavana voalohany izy. Raha iaiky ianao. Ary anolotra ny momba ny fiainanao an'i Jesosy. Eto ny fanahy ny fanafanana androany. Izy rehefa nitefaizay toerana ny fanahyny tompo dia misy ny fanafana. Voafatra ve ny fanahinao izao fotoana izao? Voakenja ve ny ara-panahinao? Na dia tao manao aleloa tsy vitanao satria tohatra malaina ianao. Androany ny herin'ny fanahymasina dia miaraka amintsika eto. Miaraka amintsika eto Jesosy androany. Te hamonjy ianao Jesosy. Manana fanapaha-kevitra androany. Ny anaiky ny tompo. Alléluia, sotra Jesosy. Idina fanahymasina. Kasihy ny olona ao androany. Ampirehetina ny afo androany Jesosy io. Aireto ny afinao eto amin'ity toerana ity. Tonta amin'ny andro ny Pentecôste Jesosy io.